Tonga soa eto amin'ny pejy Rado Fenintsoa indray an, androany indray an dia hizara exercice vaovao aminareo an, exercice fanazava-tanana ihany aloha an, dia valio en do foana ny ampiasaintsika aloha hanaovantsika ny exercice an, dia araho azy. Tohizantsika izany an ilay exercice-na gamme izay efa nampianariko anareo tamin'ilay tuto faharoa nozaraiko iny an. Tsara izany an mamolaka tanana amina exercice-na gamme, dia gamme ampianariko anao avy androany an série-na gamme ana huit notes izany an. Dia tonga dia apetrakitsika aloha izany ny tanana maka corde iray avy. Dia vitantsika ohatra hoe manao an'ilay do iny izany izao tsika. Izay ilay gamme voalohany ilay mahazatra antsika. Dia atombokintsika atao amin'ny indray manomboka ilay gamme. Dia misaka position iray ny tanana izany. Atao amin'ny droite. Dia avy eo misaka indray ny gauche an. Dia manomboka atao amin'ny mi indray. Dia misaka indray ny droite an. Dia manomboka atao amin'ny fa indray. Dia misaka indray ny gauche an. Dia manomboka atao amin'ny droite indray dia sol izany. Averiko izany izy an. Zay zany sens an'izy zao an, raha ohatra hoe sens ascendant. Dia ampidintsika indray. Zay zany an iny exercice na gamme iny an. Ty koa zany an misy exercice hafa anankiray indray an, miaraka tendrena zany an naoty anankiefatra zany an à base na accord, le accord moa le efa nampianariko anareo iny hoe do an, de ré mineur an, de mi mineur an, de fa an, de sol an, de la an, de si an, de do. De miaraka tendrentsika zany izy an, ato amin'ny droite an, do, mi, sol, de ny ato amin'ny gauche an, le do fotsiny tendrentsika zany. De avy eo ny ato amin'ny ré mineur indray an, ato amin'ny gauche an, ré, fa, la, de ny ato ré. De avy eo indray an, ny ato amin'ny droite an, mi, sol, si, de mi no tendrentsika ato. De ainsi de suite fa. De lasa mafy tsika le do mi do ré mi fa sol la si do iny zany an, lasa jouer-tsika miaraka amin'ny accord. Zay zany iny an, ilaina be mihitsy izay technique izay an, rehefa mitendry an, mampiasa kôfa sady manao mélodie zany an. Ohatra kely fotsiny izay. Dia ity koa misy exercice fanazava-tanana suivre trois notes izany an, base-na accord foana izany ilay izy an, fa ataontsika arpège indray izany hoe Do mi sol a, dia avy eo ny ato amin'ny gauche a, Ré fa la, ilay accord izany no anaovantsika anazy hoe. Ataontsika quatre cordes indray zany zao a, Do, Mi, Sol, Si. Dia ny ato amin'ny droite indray a, Ré, Fa, La dia Do. Zay zany le position le, zay le schéma le tanana zany, quatre notes, quatre cordes no tendrena. Zay indray an ny afaka zavaiko aminareo androany an, dia amin'ny manaraka indray.